Fonenana ny tranon-taranaka rehetra ianao, fony tsy mbola àry ny tendrombohitra, na voaforona ny tany sy izao rehetra izao. Dia Andriamanitra ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mamerina ny olona ho amin'ny vovoka ianao, ka manao hoe, Miverena ry zanak'olombelona. Fa eo imasonao ny arivo taona dia toy ny fandalon'ny omaly, ary tahaka ny fotoam-piambenana iray amin'ny alina. Mandao azy tahaka ny alika ianao, torimaso izy. Amin'ny maraina tahaka ny ahitra miranoro izy. Amin'ny maraina mamono izy, nefa mioran-dova, amin'ny hariva voatsindry izy ka maina. Fa lany ny fanahy, ary raiki-tahotra noho ny fahaviniananao. Ny heloka efa nataonao teo anatrehanao, ary ny fahotanay miafina teo amin'ny fahazavan'ny tavanao. Fa ny andronay rehetra efa lasa amin'ny fahatezeranao, efa laninay toy ny eritreritra ny taonanay. 70 taona ny andron'ny taonanay, ara-tany mateza aza dia 80 taona, nefa fahasasarana sy zava-poana ny voninahiny, fa mihena ny faingan'izany ka lasa ny. Amen. Izay zavatra nomeny. Vavaka isika. Voninahitra anie ho Anao Andriamanitra izay masina indrindra, Andriamanitra ambonin'ny Andriamanitra rehetra, Mpanjaka ambonin'ny mpanjaka rehetra, Tompo ambonin'ny tompo rehetra, Tompon'ny voninahitra, za mbola Tompon'ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Midera Anao izay satria betsaka tokoa ny firenena izay nitahianao, trarantitra araka ny teninao, ahitany zafinao anie sy ny zafiafinao anie ianao, izany no voalazan'ny soratra masina. Efa mihoatra ny 100 taona daholo izany rehetra rehetra izany. Koa ankehitriny Jesosy, mba miravoravo amin'izany ity fiangonana ity satria nomeny olona maro dia maro tena voky andro nefa mbola tena tia dia tena tia anao aho. Mihazakazaka mivavaka ohatran'ireny zaza sy tanora mihazakazaka ireny. Faly midera anao satria mihaona amin'ilay mpanjakany, ilay tia azy, ilay nitaha azy teo amin'ny fiainany rehetra, nanome azy izay rehetra niriny. Tanteraka ny fifaliany, mahatsiaro ny andro fahiny rehetra Jehovah no nanome izany taminy, ka dia misaotra Anao eto izay Jesosy. Dera Anao ireo olomasina rehetra, ray aman-dreny efa voky andro, be lavitra noho izay efa any amin'ny lapan'ny voninahitrao. Tsy mahatsiaro ny tenany fa antitra intsony fa tanora lalandava eo amin'ny lapan'ny voninahitrao. Mahavariana dia variana ny fiovanay sy ny hatsara tarehinay rehefa tonga any amin'ny lapanao any Andriamanitra. Ireny rehetrarehetra ireny dia mitodika mijery anay ety ambonin'ny tany daholo, mijery ny zanany, zafikely, zafiafiny, taranany manontolo, manaraka an'i Jesosy Zoky malala, miravoravo fo eo amin'ny fanjakanao Andriamanitra. Midera Anao ireny andro aman'alina noho ny fifaliany fa voky famindram-po ny fiainany rehetra tety an-tany. Tsy mba mahay izany mivavaka andro aman'alina izany izay Jesosy. Ny anjelinao aza mandohalika manome voninahitra Anao eo amin'ny lapan'ny voninahitrao, mihorakoraka, mitalakotrokotroka tahaka ny varatra. Mahavariana daholo ny mihaino an'izany fihetseham-po any an-danitra any. Tsy mba mahay an'izany izay Jesosy. Tsotsotra ihany tahaka ny efa hitanao tety ambonin'ny tany. Ka na dia tsy tahaka ny fombanareo any an-danitra aza, raiso fa vokatry ny fonay rehetra manao hoe, Masina, masina, masina Jehovah, Tompon'ny maro, eny Tompon'ny tany rehetra. Amena. Mipetraka isika. Eny ry havana, ny soratra masina izay hojerentsika eto izao antsika rehetra rehetra dia araka ny voalaza ao amin'ny bokin'i Isaia toko faha-46. Isaia toko faha-46 dia raisintsika eo amin'ny andininy fahaefatra amin'ny anaran'i Jesosy. Na dia mandra-pahantitrareo aza dia tsy miova, ary mandra-pahafotsy volonareo dia Izaho ihany misahirana mitondra anareo. Izaho no nanao ka Izaho ihany hitrotro, eny, Izaho no hitondra sy hambavaka. Misaotra Jesosy. Avereno kely hoe na dia mandra-pahantitrareo aza dia tsy miova, ary mandra-pahafotsy volonareo dia Izaho ihany ny sahirana mitondra anareo. Izaho no nanao ka Izaho ihany ny hitrotro, eny Izaho no hitondra sy handavaka. Amen. Mahavariana ry havana, mahavariana, mahavariana no mieritreritra an'izany misy olona antratrantitra dia olom-boahozona izany satria tsy mahalala an'Andriamanitra, tsy mahay mivavaka, tsy nanolo-tena ho an'Andriamanitra, velombelom-poana, maty amin'iny izy dia tsy any an-danitra satria Hoy Jesosy hoe, Fantatry ny ondriko, fantatry ny feony, fantatry ny anarany. Tsy antsoiny ny anaranao raha ny ratsy fanahy. Fa raha ohatra kosa izy ka olona mivavaka mandra-pahantitrareo izy any. Tsy. Jehovah anie no tsy miova e, fa tsy hoe ianao akory. Tsy hoe ianao antitra no tsy miova, fa Jehovah mihitsy no tsy miova, satria efa hatrizay, hatrizay, hatrizay. Jesosy fotsiny izao ny firy taona hozy ianao dia niteny aina tety ambonin'ny tany? 2019 taona. Izany ny an'i Jesosy, fa ny an'Andriamanitra. Tao anatin'ny fanoterana, niasa nandritra ny fanoterana, tsy niova mihitsy ny finoany an'i Jesosy na dia antitra aza izy. Za mihitsy.